tokatrano tompoko lasy tompoko vavy ny tsidianay tokatranonao amin'ny alalan'ity fandaran'ity manolotra ny arahaba tompoko matanjaka hatrany al'izay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa ho mafy kosa ny fitsokan-drivotra ny aty amin'ny ray apatelo avaratry ny nositsika aty manomboka ny maraina ka hatrany amin'ny tolakandro any jerentsika ny atsipiriany amin'ny mety toetry ny andro any rapitso raha ny maraina dia ho avy ny orana ny anasambava antalahy analanjorofo atsinanana vatovafito vinany mahazo anjana koa ny ilana tsinanany Sofia sy aloatra mangorra toka anerika kosa ny andro amin'ny ilana tsinanany fatry ny avotana mipakatra tia aty matsinanana aty fa ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisy raha ho an'ny ariva dia tsy dia misy fiovana firy zany hoe mbola hitohy hatrany ny orana ny atya antalahy analanjorofo atsinanana vatovafito vinany sy ny amin'iny ilana tsinanany Sofia sy aloatra mangorra iny fa ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisy raha ny vinany maripana ho an'ny rapitso ny ambany ho an'ny faritry ny avoatany dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 10 degré celsius eo raha ny morotsiraka kosa dia eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny maripana ambony indrindra kosa indray dia 13 degré celsius hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohi eo amin'ny 7 degré celsius kosa ho an'ny faritry ny avoatany amaranantsika azy dia toy izao ny mety toetry ny andro ho an'ireo tanan-dehibe sy nosy manodidina antsika ho avy ny orana any Bangkok raha toka anerika ny andro any Seychelles no orana tandrifindroana kosa ny any Maurice fa ibalika be ny masoandro any Milan sy Johannesburg ary La Réunion raha toka ifandimby amin'ny rahona kosa zany ny any Paris sy Nairobi ary Comores izay indray ary no azy natolotra ao anao tamin'ity androany ity manome fotoana anao ny tenako manaraka indray veloma tompoko